Faly miarahaba anao manaraka an'ity cours vidéo ty indray ny tenako ary Noely Radomanana no anarako. Androany tsika dia hanomboka hiditra lalindalina amin'ny système, zany hoe système et réseau moa zany no tena tanjona ifampizarantsika eto fa ny amin'ity androany ity zany dia hijery amin'ny lafin'ny système indray tsika. Ubuntu 12.4 ty ampiasaiko ty dia noyau ao anatiny ao 3.2.0-23-générique 64 bits moa zany ty système zay esantsika ity. Console zany no tena ho resahantsika androany. Inona no ilanan'ny console? Ny console dia interface manelanelana ny mpampiasa sy ny noyau. Noyau zany efa fantatsika ty hery fa io zany no rindran-kajy fototra mampiodina an'le machine. De ao anatin'ny microprocesseur moa zany no misy ny algorithme mitatana ny firindran'izany noyau zany. Noyau Linux dia azon'ny rehetrarehetra adika, ovaina sy ampiana arak'izay itiavantsika azy satria tafiditra ao anatin'le hoe open source izy zany dia ny code source ampiasainao anatiny zany raha mahaliana anao atsika développeur dia afaka azontsika. Zay zany mikasika ny antsoina hoe console. Eto zany dia ao anatin'ny console tanteraka tsika, ka ny mampiavaka an'ity console ity dia aingakaingana kokoa zany no baiko azo satria tena tonga dia any anatin'ilay noyau zany no miantefa ny baiko izay omen'ny ligne de commande. Averiko eto ihany moa zany fa ny teny ampiasaina eto ialana tsiny indrindra amin'ireo académiciens sy ny mpandala malagasy fa mifangaro satria tsy voafehako zany ny tenin'ny ity cours ity amin'ny teny malagasy ranoray de tsy maintsy mifangarongaro le izy ka ialana tsiny amin'izay hoe mety tsy mitovy fomba fijery fa ny tanjona eto zany de fifampizarana mba ahafahana mandroso zany, zay no tanjona. Alohan'ny hidirantsika amin'ny ligne de commande voalohany izay hojerevantsika dia tsara mijery ny architecture de dossier atao anatin'ny Linux. Tena samy hafa fa tsy mitovy amin'ny Windows ny Linux. Any amin'ny Windows zany tsinona raha mijery dia hoe C2 dia ao anatin'izay misy ny programme files sy ny file system rehetrarehetra. Dia ao anatin'iny C iny koa zany misy ny mes documents dia tehirizinao daholo répertoire rehetrarehetra. Ao anatin'iny koa misy ny base de registre. Dia ao anatin'iny C2 iny koa misy bootloader izay mitahiry ny démarrage. Zany moa zany resaka système daholo zany atoroko anao zany. Fa aty amin'ny Linux kosa zany izy dia tena misy répertoire mihitsy samy hafa. Avao tsara zany hafa ny antsoina hoe répertoire, hafa ny antsoina hoe fichier. Zany hoe ny répertoire zany dia karazana classeur io ary ny fichier dia karazana hoe feuille ao anaty classeur. De ny dossier moa zany armoire be izay misy azy, zany hoe avao tsara zany ireo zavatra anankitelo ireo dossier, répertoire, fichier. De eto zany tsika de hijery ny dossier, ny firafitry ny dossier aty amin'ny Linux architecture de dossier zay efa nambarako teo fa hoe zavatra samy hafa mihitsy. Ny dossier voalohany hojerevana zany dia le répertoire hoe bin. Io bin io dia misy ny programme exécutable rehetrarehetra. De rehefa hitsofoka ao anatiny io tsika de mampiasa an'le commande change directory na cd. Zay zany io commande io change directory. Io cd io dia commande ahafahana miditra any anaty répertoire. Fa io soratra tazantsika io zany dia ny mpampiasa dia ny séparateur dia ny anaran'le machine dia séparateur dia niveau d'autorisation. Zany hoe le noely io zany anaran'ilay olona mampiasa. Ny arobase dia séparateur. Ny noely-latitude -E4300 dia anaran'ilay machine iasana.
ny deux points de séparateur, ny tilde dia niveau d'autorisation, zany hoe simple utilisateur zany lay olona miasa eto. Raha tiantsika hivadika super utilisateur io zay manana ny fifehezana root, io le ambony indrindra, de ataontsika sudo -s de mangataka mot de passe izy de tapena ny mot de passe, de jereo fa nivadika dollara le dièse nivadika dollara plutôt. Zay zany ny fandehan'ilay niveau d'autorisation zay tokony ho fantaritsika. Voalohany indrindra zany dia hijery an'ilay répertoire bin-tsika. Raha te hitsofa koa zany dia manao cd espace / bin, de jereo fa mivadika le izy tafiditra anatin'le bin-tsika, de listena reo zavatra reo tazantsika reo zany ny programme exécutable rehetrarehetra. Mariako fa tsy mandray fichier, tsy mandray an'ny extension an'ny fichier .exe aty anatin'ny Linux, fa .deb zany no an'ny distribution Debian sy ny Ubuntu. Ny Red Hat moa zany sy notre distribution fa dia ny RPM. Ho fantatsika ihany zany rehefa mizatra tsika. Iverina anatin'ny répertoire de base dia mitape cd. Jerevako indray zany ny ao anatin'ny /home. Tsaratsara ianao raha azo atao de mandraisa taratasy sy stylo, fa maromaro ihany zany ka sao mety tsotadidy le izy. Ny /bin dia misy ny programme exécutable ozy izy tsika teo ny /home cd espace /home de valideko amin'ny touche d'entrée tafiditra ao anatiny mandray. Inona ny ao anatin'izany? Répertoire personnel d'utilisateur, ny mpampiasa rehetra zany atao amin'ity machine ity, de ao anatin'io /home io no ahitantsika azy. Manarakaraka ny /home dia ny /boot. Miverina foana tsika amin'ny répertoire de base de manao cd fotsiny, cd espace /boot. Arak'izany boot zany inona ny dikan'izany ny répertoire boot zany dia misy ny fichier de démarrage n'ilay système d'exploitation. Zany hoe fichier de démarrage n'ity Ubuntu 12.4 LTS ity zany de ao anatin'io boot io. Raha misy olana zany ny démarrage na misy zavatra mamperitreritra tokony ho jerevanao de ao anatin'ity boot ity anao no mijery. Manarakaraka ny /boot dia ny etc, cd espace /etc. Inona indray ny ao anatin'izany? Ny ao anatin'izany répertoire etc zany dia ny fichier de configuration n'ilay machine mihitsy zany no ao anatiny ao. Manarakaraka ny /etc dia ny /var. Mazava ho azy fa ny variable zany no ao anatin'io ao, tonga de mazava be le anarany. Manarakaraka ny var zany dia ny fichier temp espace temp cd espace temp. Io moa zany de fichier temporaire, zay ny ao anatin'io ao. Zay zavatra nampiasaina programme anankiray zany ka tsy maharitra ny fampiasana anazy fa vetivety monja de ao anatin'io temp io no hita. Ny user, cd espace inona indray ny ao anatin'izany ny ao anatin'izany zany dia ny fichier d'installation ny programme rehetra zay mety mandeha ao koa. Ary ho jerevantsika farany dia ny root zany cd /root. De jereo tsara zany fa tsy avelany miditra ao ny antony dia mila n'ilay mot de passe n'ilay mpampiasa farany ambony zany, mot de passe n'ilay super utilisateur zany no afaka mandeha makao. Io le nataoko teo hoe sudo -s zany rehefa ao tsika de
zay vao tafiditra ao anatin'io route io. Raha manao ALS zany tsika dia reo indray no ao anatiny ao, manana an'le privilège afaka manova zany tsika rehefa ao anatin'io fifehezana farany ambony indrindra io. Veriko kely a, ny ambony indrindra amin'ny niveauan'ny fisy ato anatin'le nixy zany de ny route io zany no racine io route io, miankina amin'io daholy reo zanany rehetrarehetra ny tany isaitsika ireo. Raha raisinao an-tsaina zany dia io sy lasa route io zany ny ary ambony indrindra dia ny répertoire bin, homme, bout, etc, var, temp, user sy ny sisa de eo ambanin'io avokoa. Ny commande nampiasaiko mba hidirana ao anatiny izy teo dia ny change directory na ny CD. Tsara ho tadidiana zany zay. De ajanontsika hatreo aloha zany ny androany fa hidirantsika tsikelikely zany arakaraky ny fahasarotany.